Tompoko lasy tompoko vavy miarabantsika rehetra indray mpanaraka tsy tapaka ny fandarana Saila zao eto amin'ny MBS isaky ny alarobia alina tahaka zao ary dia asaina indray ianareo tsy saraka aminay mandrapatapitra ity fandarana ity fandarana izay akoatra ny eto amin'ny fahitalavitra moa dia arahanareo ihany koa ao amin'ny onjam-peo 5.4 ary amin'ny alalan'ny YouTube ihany koa. Anahoana ny endriky ny fandarantsika ho an'ny androany toy ny mahazatra isika dia andray vahiny ka ho an'ny anio dia vahiny rososina no horaisintsika atao anatin'ny fandarana. Ny vahintsika voalohany dia Iada izay mpandrindra nasionaly ny FLN hitondra ny famakafakana ny raharaham-pirenena satria dia mafana tokoa ny toetra ra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary ny vahintsika faharoa kosa dia i Dada Farabera olon-tsotra izy io monina eny mahitsy eny ao anatin'ny distrika Nambohidratrimo hitondra ny fomba fahitana ireo vaovao malaza ihany koa ary hitondra amintsika ireo olana sedran'izy ireo any amin'izany commune mahitsy izany. Mialohan'ny andraisantsika ny vahiny toy ny mahazatra dia andeha aloha ary isika anaraka fanadihadiana ka ity fanadihadiana ity no entintsika isatarana izany fiarahana izany. Namoaka fanambarana ireo maso-ivo sy mpiara-mombona antoka amin'ny Madagasikara androany. Manaraka akaiky ny fivoaran'ny toedrarà mifandray amin'ny fanomanana ny fifidianana ireo mpiara-mombona antoka iraisam-pirenena eto Madagasikara. Manamafy ny mahazava-dehibe ny fanajana ny lalam-pandrenana sy ny tety androm-pifidianana izy ireo ary manipika hatrany ny fanohanana ny zotram-pifidianana mifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena izany hoe mangarahara, azo antoka, mampiaty ary milamina. Singa manandanja mitondra amin'ny fanekeny rehetra ny voka-pifidianana sy miantoka fitoniana eto Madagasikara ny fahatokisana ny zanjingana izany. Mampatsiahy ny fanajana ny fahalalahana fototra izy ireo. Anisan'izany ny zo ivory sy hanao fihetsiketsehana am-pilaminana. Ary koa ny lanja mitovy nome ny fitondram-panjakana sy ny hainao manjery ireo kandida rehetra mifanaraka amin'ny foto-kevitra demokratika izay fanekeny Madagasikara. Anio ny fifanankalozan-kevitra mirindra miaraka amin'ireo mpandray anjara rehetra ireo mpiara-mombona antoka vahiny raha ny fanambarana izay nerahan'ny delegasion ny vondrana Europeanina, ny solon-tenan'ny OIF eto amin'ny ranomasimbe Indiana, ny maso-ivon'ny Allemagne, ny maso-ivon'ny États-Unis, ny maso-ivon'ny Frantsa, ny maso-ivon'ny Japon, ny maso-ivon'ny Royaume-Uni ary ny maso-ivon'ny Suisse. Miarabanao indray Iada, tonga soa ato anatin'ny fandarana Saila zao amin'ity alina ity ianao moa dia mpandrindra nasionaly ny FLN na ny Front de Libération Nationale. Iada farmialabanao Clémence farmialabany mpanaraka ny fandarana dia na amin'ny télé na amin'ny radio zany na amin'ny YouTube dia faly miarabany mpiara-miasa rehetra amin'ny MBS mandritra ity fotoana izay fampiresantsika ity. Iana saina moa ianao Iada satria zava-dehibe koa ny tolany fampolitika tahaka anareo zao manahoana koa ny fijerinareo ny ara-pirenena amin'izao zao inona ratsika reo iny fanadihana ny satarany firahana raha fina de ajaony lanorenana ajaony fahalalana fototra zay raha resahana ny FDB izay nivoatra tamin'ny fampahafantarana ny fanambarana izay nataon'ireo maso-ivo sy mpiara-mombona antoka vahiny Madagasikara ahoana fahitany adamalona izay fanambarana izay nerahan'izy ireo. Ihany moa rehefa ny communauté internationale zay no mahafanambarana dia matetika tsy dia miova le zavatra lazainy fa zay fampatsiahivana ihany zay. Isika koa ny firenena malagasy koa manana souveraineté zany dia afaka koa mampatsiahy ny communauté internationale reny zany hoe ekenay tokoa fa ny fanambarana dia hoe tokony handeha le fifidianana ao anatin'ny fahamarinana, ao anatin'ny fanajana ny lalàna, ao anatin'ny ataontsika hoe fampitoviana lainta ireo kandida rehetra zany hoe tsy tokony izy zany ny tombontsia eo fampandehanana fifidianana. Fa isika koa mampatsiahy ny communauté internationale fa zareo koa dia tokony tsy hiara-hiasa amin'ny olona mpanonga-panjakana. Efa izay zany anatin'ny lalàna mifeny communauté internationale zay tsy miara-miasa amin'ny mpanonga-panjakana, tsy miara-miasa amin'ny olona manao financement parallèle dia izany koa zany tokony ho raisin'ny communauté internationale tsara hoe izany koa mangatahana malagasy aminareo satria resaka souveraineté malagasy resana koa amin'ny faisana tapa-kevitra na ny fomba fihaonana tsy hoany amin'ny resaka ingérence no anaovana azy fa tena mipetraka amin'ny toerana misy azy hoe izay communauté internationale reo firenena manana ny souveraineté nareo. Ina zany zao no mety atoaka de iny zany ny mpitondra amin'izao fotoana tsy mienina tsy miraharaha tsy manaraka ny
ireny ataontsika toromarika izay nomeny ireo masovo vahiny mpiara-miombonantoka Madagasikara ireo izay apatsahivina ihany fa isan'ny manampy be dia be Madagasikara resaka efa mitranga eo nge le izy ary matoa communauté internationale manao interpellation ohatr'ireny de misy zavatra fa tsy hoe tonga ho avy izy miteniteny foana fa misy trangan-javatra ao ny trangan-javatra misy eto de tsy farahantsika andro reny zany fa fametrahana premier ministre iny zany zany zavatra mba fa zareo asehony amin'ny fihetsika izany rahantsika mahita tsara fa marisarisa be ry zareo amin'ny fanakatsika arabola amin'ny lafiny rehetrarehetra na tamin'ny lafiny fitondrana ara-dalàna izy de narisarisa be indrindra fa amin'ity resaka momba ny fifidianany tea de tena marisarisa ry zareo nefany izay zany tokony hojerevana tsara hoe raha ohatritsika ka tsy olon'olona rereto tsy fandray amin'ny any velona zany hoe tsy iraharaha an'ireo recommandation ataon'ireo fa ny ataontsika ihany no ataontsika resaka fotsiny tsika zay manana ny souveraineté anay ka zay tianay atao no atao de tsy mazava hoazy fa tsy hamatsy vola izy ny fifidianana am'izay fotoan'izay de mety ho atao tsika fahatany ohatrany tamin'ny 2010 reny ny rahantsika nahita ireny atsona ny olona mifidy amin'ny carnet pokotany zany zany ny zavatra mety hitranga eto ka manahirana mety vao mainka le firenena nge mepotika le vahoaka mesahirana raha ohatra tsika ka mitohy am'izany ihany fa ny tena marina de hoe tokony samy atsapa-tena ny rehetrarehetra fa ny firenena tsy mandeha amin'ny ara-dalàna tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana de tsy afaka mandroso mihitsy na amin'ny fiarahana amin'ny olona ny velany na amin'ny samy eto toerana. Ny mitondra ny firenena moa zany amin'izao fotoan'izao iada dia gouvernemanta miara-mitantana moa zany tarihan'ny prime ministre Tsay Christian marobe ireo mijoro manakihana io fandraisana andraikitry ny olom-bo tendry eo amin'ny firenena io amin'ny fitantanana ny firenena ho an'ny ada manokana inona ny lalana tokony ho nizorana raha toka hoe tsy nentina andray ny fahefana Andriamatoa ery manana Razafy Maheva izay tsy pihana fa de mbola mitana ny toeran'ny filohan'ny Senatra amin'izao sa ve de hoe tsy maintsy izy ihany no tokony nandray ary tokony ho terena andray an'izay fahefana izay. Ny tena manahirana atsika de ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandroenana ankehitriny io de anisan'ny olona nandrafitra ny io lalam-pandroenana io anisany nandrafitra ny lalam-pandroenana izy de rehefa niteny zany lay olona hoe gagako fa nahoana no eto Afrika eto Madagasikara rery misy filoham-pirenena mametra-pialana rehefa irotsaka dia tokony teny zany le filona hoe azagagy fa zay no nanao fahagagana ao anao satria izy nanao n'io lalam-pandroenana io faharoa manarakaraka an'izany io le rangahy io ihany niaraka tamin'ny filon'ny Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina no nampandany an'io lalam-pandroenana io niaraka amin'ny Mampara fa izao no ilay izy tsy no eritreretiny fa izy no hiatraika an'le fitantanana io de nanjary sahira-tsaina zareo mifampiarana azy satria izy zany zao tena marina de tonga amin'ny ohatrany hoe le ganagana zany manao hoe gaga ozy izy fa ny rano nandroko ty no mahamasaka zany hoe ilay lalam-panorenana zay natolony mba tonga ny zay filoha hafa nyrotsaka teo sahirana nanjary izy ndray ny sahirana taminy ka izay zavatra zay no tokony amboaran'le fa io raha ny tena marina vakina tsotra le lalam-pandroenana zay tsy nanoratra n'le lalam-pandroenana fa ny esprit jerenay ary zay ny nanoeranay azy ny lalàna de mazava fa raha ohatra ka misy fahafatesana filoham-pirenena na misy fahafatesana le ka raisin'le any amin'ny anteny ny tokony Sénat zany mandray azy ka misy fahafatesana misy misy empêchement de izany any amin'ny resaka misy empêchement sy firodanana fanjakana zany de miantra le lalàna hoe ny gouvernemanta no mitondra azy fa mazava be ny zava-iainantsika ankehitriny fotoam-pifidianantsika ankehitriny tompoko Andriamatoa Florent fotoam-pifidianantsika ao anatin'ny lalam-pandroenana nosoratanareo rehefa fotoam-pifidianana dia mametra-pialana lay filoham-pirenena ianareo no nanoratra an'izany rehefa ohatra ka mametra-pialana lay filoham-pirenena de mandray any fahefana ny filohan'ny antenimerandoolona rehefa mirotsaka ho fidiana lay filohan'ny antenimerandoolona de raisin'ny gouvernemanta rehetra lay fitantanana inty anefany tsy nisy firotsahany lay antenimerandoolona tam'le fifidianana ny dikan'izany tsy lasany amin'ny gouvernemanta mihitsy ny fahefana
inona ny zavatra tokony hitranga ny zavatra tokony hitranga rehefa nanda tsy hiasa ilay filohan'ny antenimeran-doolona karamain'ny vahoaka io a midongo tsy hiasa marina mafy na mpibata entana ao an-tranonao raha midongo tsy hiasa tsy tonga de roahanao na mpanampy ao an-tranonao raha midongo tsy hiasa tonga de roahanao ka ara-dalàna zany raha ohatra ka mametra-pialana ilay filohan'ny antenimeram-pirenena and-olona rehefa tsy mahavita lay asa nandatsy havita an'lay asa izy tsy hanao an'lay asa ny dikan'zany a rehefa mitrangy zany zavatra zany mifidy filo vaovao ny antenimeran-doolona zay vita ao anatin'ny adiny ray adiny roa zany tapakadro raha ela indrindra de zay filohan'ny antenimeran-doolona indray a no mitondra ny tany sy ny fanjakana io ane izay tsy mila voatsiary fa fampiarana ny lalàna fotsiny ho am tokony ho izy fampiarana ny lalàna samy mahafantatra fa raha osoloana io antenimeran-doolona io de olona ny tenden'andriamatoa iandrinirina rajoelona ihany tsy maninona ane zany tsy lay olona avy amin'ny andrinirina rajoelona mitondra ny olana tsy any satria izy foana mitondra eo malagasy ireo fa ilay tsy fanarahan-dalàna na anjary hoe alefanao any amin'ny gouvernemanta la izy a de izay ny tena tsy mety ary izy natsipy any amin'ny gouvernemanta io de mbola vao maika tena tsy mety satria tsy misy hatramin'ny androany ny lalàna fifampifehezana na fitsinjarana fahefana ao anatin'lay ministra sy lay lehiben'ny gouvernemanta lehiben'ny gouvernemanta ianao fa tsy chef de chef d'état zay manko le manahirana am'le izy ny asan'ny chef d'état io iarahan'ny gouvernemanta manana mitondra reo zany hoe tsika miteny zao zany a de na ny prime ministre na ny ministre de chef d'état daholo daholy izy rehetrarehetra mitovy izy eo anatrehan'ny lalàna satria miaraka mitantana izy tsisy distingue tsisy fanavahana zany hoe ity manana fahefana bebe kokoa na ity manana fahefana kelikely kokoa fa mitovy ny fahefana alana ny prime ministre sy ministre rehetra ao anatiny io de tokony misy zany a lalàna ny raisina hoe iza ny manana ny pouvoir signataire am'le chef d'état fa tsy olona telopolo no andeha anao soni zany zany tokony hipetraka tsara zany raha anina omaly moa ny HCC sady nanamarina n'lay didina lay fanapahana izay noraisiny a nitondra fanazavana mikasika an'izay nambarany ada izay ihany koa ny amin'ny hoe manahoana sy manahoana tsy misitraka tombontsoa amin'ny mafiloam-pirenena ireo ministra izay lasa mitana vonjomaika miaraka ny toeran'ny filoam-pirenena ireo a namaly ihany koa izy ireo ny HCC mikasika ny resaka mandeha momba ny mety hoe anaovana motion de censure ny gouvernement izay mbola fahefany ny antenimeram-pirenena raha toa ka hoe ho atao a kanefa ny dia nambaran'ny HCC moa zany fa de hoe miato izany rehetrarehetra izany atao ohatra ny tehiteny hoe efa io ny zava-misy a dia mila manaiky ny rehetra androany ny prime ministre hitafa amin'ny vahoaka malagasy a ianao manokana iada ina no andrasanao resan'ny prime ministre any fiainana eto efa lasa didi-jadona satria miafinao ambadiky le hoe fanapahan'ny HCC tsy azo ivalozana ny HCC efa niantra zany tamy 2009 hoe taratasy A4 nentina tao amin'ny HCC nafana nametraka ny andrinirina rajoelona sy andriamatoa monjarondefo hitondra ny tany sy ny fanjakana zany hoe afaka ampiasaina amy tsy ara-dalàna zany a ny HCC rehefa izay ny tiany hitondrana azy de ohatran'zany tsisy hafa anao taon'izao fa ny filoam-pirene ny reo gouvernemanta reo nge manao ny asana filohana androm-panjakany chef d'état fa tsy manao ny asan'ny filohan'ny republika ny filohan'ny republika rehefa nametra-pialana de tonga de miato ohatreo ny asan'ny filohan'ny republika tsisy manohy ny asan'ny filohan'ny republika tsy misy manohy io fananganana ny hoe fametrahana ny hoe fiadidinina ny filohan'ny republika mbola nandraina talesiny an'io tsisy fotony tsony io rehefa niala ny filohan'ny republika ny dikan'zany tsisy filohan'ny republika ato tsy misy mihitsy zany hoe fiadidinina ny filohan'ny republika zany eto Madagasikara satria efa tsisy filohan'ny republika ary tsy misy manao ny asan'ny filohan'ny republika satria fifidianana ihany no ahafahana mametraka filohan'ny republika fa ny asa resahana eto ataon'lay androm-panjakana amin'ny solo-toerana azy amin'ny maha chef d'état azy amin'ny mahalehibeany ny androm-panjakana azy izay no ataony ary fampandehanan-draharaha fotsiny ihany azo no azony atao fa tsy afaka manapa-kevitra ngeza be izy ny dikan'zany a tsy mitombona loatra lay filaza hoe tsy mahazo ny tombontso raisin'ny filohan'ny republika sy ny any izy ka izy tsy filohan'ny republika ka mazava ho azy tsy fa la izy a tsy niteneny hoe na le hoe filohana androm-panjakana ilay olona telopolo mahery azany
de hoe tsisy tranontsony ny zoany iza ny ilazanao an'izany rehefa nomenao hoe filohana androm-panjakana filohan'ny androm-panjakana io rehefa nomenao amin'io de tsy afaka kosehanao anatin'ny fitantanam-bolam-panjakana izany fa tsy maintsy alohanao araka ny tokony izy satria misy lalana eto inge tsy lalana ny didy be sandry tsy araka zany filazan'ny filohan'ny ACCA zany fa fampandrindresaka fampandrina disa fotsiny zany fa ny zava-marina de zay hoe rehefa voatendry amin'ny toerana anankiray ny olona de mandray ny vola sahaza azy amin'iny toerana iny ny fiainanantsika rehetrarehetra gasy eto nge manjary izany foana no iainany eto hoe manjary fampanjakana ny tsy ara-dalàna no misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana k'izay no manahirana amin'ity fanapahan-kevitry ny de mazava ho azy izy miteny hoe tsy azony any amin'ny reo solombavam-bahoaka atao tsony ny manao fitsipaham-pitokisana ny prime ministre azo ny atao tsara ny manao fitsipaham-pitokisana amin'ny maha prime ministre azy tsisy lalàna milaza an'izany tsisy an'izany tsisy lalàna milaza ao hoe adino zareo nanoratra azy tamin'izy nanao le constitution hoe miantony reto zavatra reto rehefa miantry ty lalàna ty fa tsisy an'izany ao aloha dikan'izany azo ny solombavam-bahoaka tsara manana zofeno ny solombavam-bahoaka anao fitsipaham-pitokisana ny gouvernement satria aza adino fa ny solombavam-bahoaka de olona voafidy ny vahoaka mivantana ary afaka mampiasa tsara zany fahefan'ny vahoaka zany mandra-pahatapotry ny fempitom-piasany am'izao fitsika am'resaka zao ireo no anisan'ny manana an'zany fahefana avy amin'ny vahoaka zany fa io azony prime ministre io nge tsy fahefana avy amin'ny vahoaka io fa fahefana azony avy amin'ny fandikana lalam-panorenana satria olona tsy tokony handray an'io fahefana mihitsy izy ny horesan'ny prime ministre androany mety hoe manahoana sy manahoana ny zavatra mety hisy am'izao tsika miteny zao efa mandeha ngamba an'izay ny fandaharana iresan'ny fitafan'ny prime ministre amin'ny vahoaka malagasy inona ny andrasan'ny ada manokana misy matsy no miteny any mametraka fanontaniana ihany amin'ny hoe ametra-pialana ve anao inona ve sy ny sisa tsy fantatra za aloha tsy mino hoe ametra-pialana izy satria ny ady mafy izy hitazomana ny fahefana io ary izy efa nitazona ny fahefana io talohan'ny filoha iarnirina rajoelona de hatramin'ny androany tsy za mino hoe tsy any am'izany mihitsy fa ny azoko antoka ho fanazavana eo de hoe zay miasa tsara mandeha ny fampiresahana am'le communauté internationale azako tabaisina tsony ny sain'ny vahoaka fa andeha amin'ny fifidianana antsika am'izao efa tapaka io efa voakarakara ny vola anaovana fifidiana anao efa misy zany fotsiny olona zainy eo fizay nge tsy mametraka olana am'izany efa nymetrahanay olana de hoe aleotsika mandeha amin'ny ara-dalàna miverena ao anaty ordre constitutionnel ny firenena zay fotsiny ihany aleo iverina ao anatin'ny ordre constitutionnel ny fahefam-panjakana ny itondrana ny tany sy ny fanjakana aleotsika miaina amin'ny ara-dalàna miaina amin'ny rariny sy ny hetsiny de izay fa tsy hampianatra ny taranaka hoe azo atao no mitondra fanjakana amin'ny tsy ara-dalàna be de be ny olona manana marary sy manana fahasairanany fa tsy mandeha mangalatra sy mamon'olona izy satria tsy ara-dalàna izany fa raha mangalatra sy mamon'olona izy mety mahazo vola be afaka mandeha tsara ny fiainany fa tsy izay ny fampitaizany eto fa aleo ajaina ny lalàna fanajana lalàna fotsiny no angatana fa tsy hoe ny fanazavana hoe mandeha ny firenena zao jurisprudence ana redredy zany ya etsy andany ny nanomboka omaly ihany koa ny angaredona amin'ny onjapeo sy ny fahitalavitra maro fikatsahana fifidianana madio sy tsy mitanila ary ekeny rehetra sy mifanaraka amin'ny lalàna no tanjona miainga amin'ny fametrahana fitondrana manaja lalàna sy rafitra hikatsahana fifidianana tsy mitanila solombavam-bahoaka moa zany no santatra izany ka nanohina ny antso ary voalaza fa mbola iampy ny isan'izy ireo fiarahamientan'ny solombavam-bahoaka tahak'izao ihany koa iada efa hita ihany tamin'ny zava-nisy tamin'ny taona 2024 ty antany hoe miverina ve zany ny tantara ary indrindrindrindra hoe tsy mety tsy maintsy ilefitra ve zany ny mpitondra manoloana an'izay fiarahamientan'ny olom-boafidy izay indrindra ihany koa fa hoe ny firaisamon'ny pirenena dia voandro vitsivitsy zay manesy ny fanatanterahana fanambarana manao tambabe ihany koa anatin'izay raha ny tena marina raha ohatra ny governy olona mitondra hoe mitondra ny tany sy ny fanjakana ankehitriny reo mieritreritra fa tena tsy tokony isy tsony korotana tokony ilamina am'izay ny firenena de mitokony zareo mametra-pialana iverena n'le fahefana amin'ny ara-dalàna zay ihany satria
amitsika miteny zao araky ny voalazako teo aloha de ny solombavambahoaka ny anisan'ny olona voafidym-bahoaka mbola mipetraka tsara ny fahefana avy any amin'ny vahoaka makao aminy tahaka zany tsisy hafa koa ny fahefana nanan'ireo sénateur reo na de ataotsika hoe vidina tamin'ny alalan'ny suffrage universel indirect azy izy dia azo lazaina fa voafidym-bahoaka ihany ny olom-boafidy zany de mbola manana an'izay fahefana zay ka manana zofeno izy a hitaky ny fiverenan'lay fahefana ho ao anatin'ny ara-dalàna zay fotsiny ihany zany mahatonga an'le hoe le angaredona io a angaredona famerenana ny firenena ho ao anatin'ny ara-dalàna ary zareo ny tsara toerana manao an'izany satria ry zareo ny olom-boafidy zay zany mahatonga ny hoe tsisy ny olona tsy olom-boafidy a tsy tokony ho tafiditra ao anatin'le angaredona fa tena ny olom-boafidy ihany eo satria tena famerenana mihitsy nylay hoe zony vahoaka zany a zay iverina ny amin'ny olona ny fidy azy zay le fetrak'le io raha mieritsieritra sy mandinika tsara na ny fitsarana avy malalam-panorenana na ny gouvernement zay mijoro ankehitriny dia tokony hametra-pialana hamerina ny raharaha amin'ny tokony ho izy a fa tsy miandry fanerena reny fitsanganan'ny communauté internationale reny ange de efa fanerena ankolake re miverenanao anatin'ny ordre constitutionnel nareo a fa tena sahirana raha ohatra ka alefa amin'io ihany ny fifidianana fa omaly dia nanao réquisition ny préfecture n'Antananarivo amin'ny fanetsehana ny miaramila zandary polisy a raha jerena ny voarakitra ny taratasy de hoe anao maintien de l'ordre mandritra ny fotoana tsy voafetra eto amin'ny grand tana izy ireo a ny hevitra mikasika an'izay io de nanitsy le préfet nanitsy le préfet hoe tsy maintien de l'ordre ozy izy no tanay fa service d'ordre de hitanareo ozy izy fa le miaramila tonga eo a tsy mitondra ininona fa tsy baton de zay zany mahagagana fiara mifony vy no entin'ny miaramila eo a lazainy fa baton lasa baton ndray zany reny ve zay zany le anareny fantatray fa reny fiara mifony vy reny hoe afaka mandeha anaty rano a rehefa mandeha anaty rano izy a lasa bateau fa raha eo kosany a tsy ho baton zany io andriamato préfet a tsy reo automobile reo zany a raha ohatra tena anao an'le hoe service d'ordre reo miaramila reo de nampidirina atao amin'ny camp ny service civique eo amin'ny RMA reo ampidirinao reo misy tokotany misy parking malalaka misy tokotany malalaka ampidirina any daholo le automobile am'izay fotoan'zay zany tsy misy manana eritreritra hoe fampitahorana reo zavatra reo ary le service d'ordre atao a any anaty elakelatrano rehetrarehetrany tokony mandeha manao patrouille ihany le olona fa ny olana ane de hoe aty amin'ny tany tsy misy mikorotana no ahitanao an'ireny fa any amin'ny toerana misy alatromby misy fandrombana valan-javaboary tsy misy an'ireny miaramila ampiasaina am'ireny zavatra reny any amin'ny toerana tena tokony ilaina azy tsy ampiasaina le izy aty Antananarivo aty ampiasainao an'le izy de miteny hoe rehefa kaiky fifidianana ohatran'izao de misy ny mpanakorotana za zany tsy mbola nahita an'zany raha tsy tamin'ny fotoana nitondrany préfet ihany nisy an'zany tamin'ny 2018 zao misy mpanakorotana nareo le mitondra reo nge tsy mahagagy samy manana spécialité nareo misy général anankiray zay rehefa mitondra izy de misy mibomba fa rehefa tsy mitondra izy de mitsahatra miaraka amin'iny koa ny bomba ohatra zany de misy rehefa miditra eo amin'ny fitondrana misy ny kidnapping vao mialatsy eo amin'ny fitantanana le olona tsisy ny kidnapping de ny anazy ty ndray zany a rehefa misy zany ny fifidianana de akaikikaiky fifidianana de isy ndray zany nefany hatram'izao anao tsy mahita fikorotanana ny fikorotanana misy eto andriamato préfet de tsotra misy tsy fanarahan-dalàna ataony institution eto ny CENI ny ACC ny gouvernement ireo miteraka olana mampikorotana sainareo reo no tsy haiko zay fomba anaovanao any ny hoe fandaminanao azy fa raha service d'ordre zany a zako miteny aminao a ataovy eo re service d'ordre reo a sady ameoko fafy amafany ny tanàna am'izay sady milamima ny tanàna an'Antananarivo afaka mifako no madio tsara angaman'izay fa eo le izy mandany volam-panjakana mandehandeha fotsiny eo miandry vahiny tsy ho tonga fotsiny eo le manoka fanjakana nge tsy ho tonga mihitsy raha ohatrany io manahirandreo olo reo ka manahirandreo olo reo ya vaovao nivoaka gazety androany no anoizatsika nyresadresaka iada araka ny navoaka ny ity gazety mpiseho isan'andro iray ity de hoe nosamborona ny mpikamana atao amin'ny CENI teo aloha miisa 6 resaka fitazonana ny fiaran'ny CENI moa zany no voalaza fa hiampangana azy ireo a
fifandrifian-javatra ve sa hoe inona no antony hoe amin'izao fotoana izao no amoazana indray an'izany raharaha zany. Le izy zany ny tena marina resaka tsy fampatokisana io satria niseny teo aloha ny tantana fifidianana nampandany any filoha Andry Nirina Rajoelina dia mila giazany reo am'izao fotoana zao sao de manao foitina ohatran'ireny hitantsika reny fa efa nisy nge ny mpikamana tao am'seny lazan'ireny hoe zao ny doublan ao, zao ny secret ao, raha avoaka le izy de tsy maintsy giazana, tsy maintsy atao zany fomba zany amy politika tsy maintsy giazany reo olo reo, tsy maintsy ampirony reo olo reo tandremanareo sao milaza, tandremanareo sao mironary amreo manampy anreo, tandremo sao atoronareo anareo fikafika natonga anay lany tam'le lasa teo, tsy maintsy atao zany tsy mahagaga zany raha za de tsy gaga am'zany satria fanony tany amy tamy politika rehetrarehetra zany jerevinao no mahazo ny filoha amerikanina Donald Trump ohatran'io ka tsy mahagaga izany io tsisy za miteny aminao fa na olona tsotra zao ary nge atsona any azo tenenina hoe ampitahorina sy ampororony zay fotsiny ihany ny fipetraka io fa tsy hoe nahary molo tratra ohatran'izany daholo le mpikamanao amin'ny seny taloha reny satria izany no anan'le izy mieritseritra koa ny hafa fa mety raha mirodany ty seny am'izao ty de ireo seny taloha reny mety ho tafaveriny ao de satria reo efa zadrara satria misy mpanao politika milaza hoe ny olo efa zadrara ny tokony everina de atao an'izay le izy satria na inona resahatsika tsy maintsy miovy seny io tsy misy fahatokisana afaka apetraka amin'io tsony tena tsy misy za miteny an'izany hoe tena tsy misy fahatokisana ilay seny mihitsy lay rafitra seny satria lay fomba fiasa ao mihitsy no tena tsy mety ny mpifidy tsy ao mibetsaka ny tsy voasoratra anarana ny fomba fandraisana fanapahakevitra tena manahirana be io zao resaka caution io lazaina fa hoe ny caution ikarakarana ny fanotana ny bulletin unique nasaina nandoa 1 milliard ny candidat nefa ny avy eo le izy efa omeny ny Union Européenne de zay ny mahatonga anako hoe tokony mandray andraikitra koa ny Union Européenne ny communauté internationale fa lasa financement parallèle ilay fanaovany an'le bulletin unique satria ny gasy candidat efa mandovola izy koa zany mandovola tsy fantatra tsony hoe lay vola andry zareo ve no anaovana an'le izy sa ilay vola vato amin'ny candidat financement parallèle mazava be zany tokony isy fanazavana mazava be atao mazava tsara fanazavana fotsiny ilaina hoe tsy misy voakasika amin'io ny volany gasy na ariara reny fa tena ny Union Européenne mitokana mihitsiny de izay de mazava le izy fa raha itsika am'resaka zao mbola tsy fantatra fa mbola tena savoritaka be ary na ny candidat de misy te hiteny hoe rehefa ndraisy ny Union Européenne ihany moa ny fanotanan'le bulletin unique maninona tsy averina ny volanay anaovanay propagandy marina zany satria efa tsy ilaina zany lay vola nomeny de tokony averina aminy mba ahafahany manao propagandy ny teny anao teo hoe tokony rafana zany le seny am'izao tokony soloina sy ny sisa ary ny HCC manao ahoana indray ny sosikevitra ao za tsy miteny hoe tokony ravana fa raha amiko reo de efa ravana ny ravatena satria manao tsy mety tsy manara-dalàna le tsy ara-dalàna nge ny resahantsika eto le fanaovana tsy ara-dalàna ny HCC nge ny voalohany indrindra am'zany ny ACSN nandray n'io fanepahana nametrahana n'io gouvernement de facto io ny tsisy fitondram-panjakana mipetraka araky ny lalam-panorenana eto mitondra eo nareo aorina nareo mibebotsy sy mibebasy afaka mitondra eo nareo fa izany tsy misakana akory ny hoe tsy ara-dalàna ianareo zay le izy ny anay fitakinay de hoe avereno amin'ny ara-dalàna fotsiny le izy zay nge tsy mikorotany fa avereno amin'ny ara-dalàna fotsiny le izy zay tsy mitarika vahoaka hoe andao ataovy amin'ny ara-dalàna satria ny zavatra tsy mijoro amin'ny ara-dalàna de toy ny tsy misy aminay ya farany ada tsy arotro ny tsy anontany hevitra mikasika ny noty izay vao navoaka ministry ny fanajariana ny tany mikasika ny fanafoanana na ny leve ny fampetona ny famarotana ny tanin'ny commune io moa zany manerana no satria ny ministera namoaka azy voakasika ao anatin'izany mazava loatra ny commune urbaine na Antananarivo na ny commune Antananarivo renivohitra inona kosa indray no azonao ambara mikasika an'izay ny efelenina hatram'izay zany na iza iady mitokana fotsiny de efa nanana foto-kevitra foana nanambara foana fa ny fanjakana rehetrarehetra ny mpitondra fanjakana rehetrarehetra de tsy tokony manana zo hivarotra fananam-panjakana fa raha tsy zany de zay fananam-panjakana rehetrarehetra ho tapitra lafo rehefa miova ny fitondrana indrindra fa ny tanympanjakana matoa io tanin'ny commune de nisy projet
noeritseretin'ny commune tany aloha tany nakana n'io tany io teo amin'ny fanjakana satria terrain domanial ihany reny no alain'ny commune ho lasa terrain communal. Rehefa an'ny commune zany de tsy tokony ho afaka amidin'ny commune mihitsy satria ny commune tompoko de tsy manao activité commerciale fa mitatana ny aren'ny vahoaka, ny tatana ny fananam-bahoaka, mampirindra ny fiainan'ny vahoaka ao amin'ny commune anankiray, zay no asany. De ny fandrindrana an'izay amin'ny alalany na fanangonana etra fa tsy varotra, izany no afaka ataon'ny commune. Fa rehefa izy no mandeha resaka varotra, activité commerciale loatra io tsy mety, zany hoe raha ohatra io fanomezana fahalalahana ny mera am'izao fotoana zao io hivarotra ny tanin'ny commune, minoa ianao fa tsisy tanin'ny commune ho tafajanona ntsony eo mandra-pialany satria fa zofeny menao zo malalaka izy hivarotra ny tanin'ny commune, fa maninona no amidy ny tanin'ny commune. Ny tany inge tsy tokony ho azo amidy mihitsy, ny fanjakana no tokony anana an'izay foto-kevitray voalohany indrindra hoe ny tany dia an'ny malagasy tsy tokony ho amidy, ny tany efa ampelatana ny fitondram-panjakana malagasy de tsy tokony ho amidiny na de amin'ny vahoaka malagasy ihany ary satria be de be ny tany afaka hiasan'ny vahoaka. Ny fanajariana ny tany no tokony ho ataon'ny ministera ny fanajariana ny tany fa tsy ny mamela malalaka ny commune hivarotra tany, tena mifandiso be zany. Ny fanajariana ny tany manao fanajariana ny tany no anjaran'ny ministera ny fanajariana ny tany. Mba tenenao anie za hoe firy metatra reny tany voajary ny ministera ny fanajariana ny tany am'izao tsisy. Ny fanajariana ny tany ny fanarana tamin'ny fitondram-panjakana teo aloha ny arahana tamin'ny communauté internationale, zany no misy any Bevoay. Fa raha ity fitondrana ity io ministera io zao tsy navity ininona zany, ary zany no manahirana am'ireo olona rehetrarehetra miteny reo milaza fa ny mpanohitra tsy mavita ininona. Ny mpanohitra de tena navita satria raha tsy nanohitra ny mpanohitra de ho gaby raraka lavitra noho izao nisy teto am'ty tany sy fanjakana ty. Fa ireo olona zay mitondra am'izao tsy manana ambara fa tsy ny hoe ianona ny vitany Andriamatoa Andry Rajoelina, anona ny vitan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina reriny ny asa fa tsy izy menakafy tsisy navita ininona. Eny ary mankasitraka lehibe anao hiada nitondra an'izay faneho-kevitra maro samihafa fa makafakana izay tato anatin'ny fandaharana tonga aty amin'ny famaranana ny resadresaka tsika inona ny teny farany entinao mamarina izay. Ny teny farany hoetiko de tsotra ho an'ny vahoaka malagasy, tena iroso amin'ny fifidianana tsika fa itsika kosa tsy iroso amin'ny fifidianana, hita fa misy tsy fahamarinana satria tsy natao hiaina am'izany tsika, hita fa misy fitongolanana, hita fa misy fahasamihafana eo amin'ny fanataitarana ny fifidianana satria ny ilaitsika de fifidianana marina, mangarahara, madio, andraisandraitsanjara, tovolainta ny kandida rehetrarehetra, afaka mifidy malalaka ny vahoaka malagasy, ary reo vahoaka malagasy tsy nampidirina atao anatitry ny lisitry mifidy, tokony ho ezahana aloha ny anampidirana azy satria izao vao mety ho afaka ao anatin'ny fahamarinana nanaovana an'izany. Irosotsika ny fifidianana fa ao anatin'ny fahamarinana, tsy irosotsika kosa izy rehefa tsy ao anatin'ny fahamarinana satria tsy fahamarinana satria tsy ratsy be zany mijoro amin'ny tsy fahamarinana zany. De manao veloma mahafinaritra ny atsika rehetrarehetra misaotra ny aminareo ato amin'ny Sailas zao nanasa. Raha isika kosa indray ny vahintsika faharoa amin'ny ity alina ity efa natsitoko teny am-piandohan'ny fandaharana de tsy iza fa Dada Farabera no vahintsika faharoa samban'izy miakatra tao anatin'ny Sailas zao izy moa de nanoratra tamin'ny tenako hoe maniry ny hitafa sy resadresaka tao anatin'ny fandaharana izay raha teo no andrasana amintsika rehetrarehetra satria fotoana izao tokony hahasahina amin'ny teny, hahasahina amin'ny joro satria de tena hoe mahakasika ny raharaham-pirenena no isan'ny tena resahantsika, mila mijoro, mila mahasamiteny isika rehetrarehetra ary isaorako sahady ny fahasahina izay ananany Dada Farabera ka nahatonga azy ny teny hoe vonina ny ivahiny ato anatin'ny fandaharana. Raisiko ampifaliana ianao ato anatin'ny fandaharana, miarabanao. De miarabanao Ramatoa Clémence, raha moa tsy de mahita frantsay firy de miaraban'ny teknisianay koa de miaraban'ny mpino sy mpijery rehetra manerana ny Madagasikara zay tratran'izao onjam-peo zao. Ya, ararotina ihany moa zany ny fahazahoana olona eny fotony tahaka zao Dada Farabera te antany satria araka ny efa natsidiko teo de hoe mafanafana ny resaka toetra ara politika eto Madagasikara. Isan'ny vaovao malaza zao am'izao tsika miteny zao ny angaredona izay efa mandeha, efa misotra araka ny tokony
fotony io izy any amin'ny onjam-peo sy ny fahitalavitra maro samihafa any a manao ahoana ny fandraisan'ny Dada Farapera manokana n'izay hoe angaredona izay. Za moa zany tatsa avy any ambanivohitra tsy de lavitra hoe Ambohidratrimo akaiky any io. Raha za manokana efa ela no mba niditra tam'tony le hoe plateau ana radio reny a, fa raha ny eritreritro manokana fa tokony tsy tokony tara be ohatran'zao ny angaredona vao natao fa efa ela, fa tena mijaly ny ambanivohitra, tena mijaly ny biby sy ny mpamboly. Ka raha za manokana mihitsiny a ho tohizany io ary tohizany hatramin'ny farany mihitsiny io angaredona io, ary tsy vitany hoe député rery na olom-boafidy ohatrany hoe maire na chef-pokotany fa tokony hiditra amin'ny olo-tsotra ohatranay. Voaresaka ao anatin'ilay fandaharana angaredona ny hoe tsy fanekena ny firotsahan'ny filoha teo aloha Andry Rajoelina izay mbola maniry ny faninana amin'ny fifidinana filoham-pirenena zay ohatra antsika tsy ho ela intsony a, miombon-kevitra amin'izany ve Dada Farapera? Tena ao anatiny mihitsiny satria zao nanomboka zany a tamin'ny 2024 nareo moa nanaradia azy ianao zany ka zany efa tsy de nakasarotra loatra satria mbola teo eo ihany ny fitondrana mbola zakazakan'ny olona ratsy ihany satria mbola nisy tavela kely tamin'ny ambon'ny fihetezan'le izy de nroso ary le raha de neratsy ihany zany mijaly le vahoaka, tena mijaly tsisy vidiny eo anatrehan'le hoe mpitondra mihitsiny fa zay manana fahefana kely de mampijaly vahoaka mamoritra vahoaka. Ka za tena marina, tena tsy tokony hilatsaka intsony izy raha marina, tena angamba mino aho fa zao izy tokony andiny tena fa rehefa tsy nahavita izy tokony hiala fa tsy mbola hijery andreo vahoaka mijaly faty olona sy ny tsy fandriam-pahalema ohatran'izao. Za miombon-kevitra am'zay. Mikasika an'izay indrindra raha anao karazana jeritodika kely isika efa natsidika teo ihany fa tena hoe amin'ny akapobeany tiako ametrahananao an'ilay fanontaniana hoe manao ahoana ny fahitan'ny mponiny mahitsy amin'ny akapobeany ny fitondrany Andry Rajoelina. Ianao zao no isan'ny azo lazainao misolo tena mponina misy mizara telo, misy le tena hoe sahirana tena hoe na ny arotsany ara tsy misy misy manambe tena milalo vola mihitsy zany amin'ny faritra Ambohidratrimo sy Mahitsy iny, misy eo atonontonony ka le mahay miala tsiny mahay misolelaka am'le fitondrana de manara-po manao zavatra tsy mety mihitsy na mahampijaly vahoaka, ary le olona sarobabem-boaka faran'zay madinika mijaly tena makahala azy tanteraka mihitsiny fa mbola tena makahala azy tanteraka zany zay marimarina koa. Iresaka mikasika ny zava-misy ao anatin'ny Fokotany ny commune ny district misy anao moa zany Dada Farapera isika eto matetika ahenona trangana tsy fandriam-pahalema eny Mahitsy eny inona marina ny zava-mitranga? Misy amin'ny tambazotra Tsirasery eny mandeha maromaro amin'ny radio amin'ny fahenona olona tsotra zao fotsiny fa tena hoe tsindry azo lena mahazo ny mpiompy sy ny mpamboly eo amin'ny fiompiana zany de mialatra moa zany tsy mbola tsy ala-botro ny filazana zany fa tena alatra fa tena voaingana kely mihitsy zao vao tamin'ny sabotsy lasa teo ombin'olona ray fahatra anankiroa nalainy eo akaiky ny tranon'le olona olo izy tsy misy tsony nofo mantaola sisa tafajanona eo akaiky ny tranon'le olona de hoe fomba ahoana ary tsy andrenesan'le olona le izy koa zany efa misy tambazotra tena mahay fampatoriana sa fonoka amin'ny antson'ny filazan'ny olona moa fa tena tsy fandriam-pahalemana zany nanomboka tamin'ny 2024 teo de nisy andren'le dalo be tena nanadalo zany mananika tanàna de izy ndray no mandrahona ny fokon'olona am'le tanàna idirany de misy any hoe vonao ny jiro raha zany zay hitifitra ka tony ny varavarana ary zany zay hitifitra de ianao zany tsy mahazo mivoaka ny trano na tsy mahazo mihetsika fa raha tena hoe manatafotafo varavarana ranao ka tazany avy hatrany de voapetako mibala de betsaka nefa maty zany no mahazo any faritra Ambohidratrimo iny de zay zany ny Mahitsy Ambohidratrimo iny. De zavatra anankiray keo eo am'le tsindry azo lena mahazo ny mpiompy zany eo amin'ny fansana omby ataon'ny délégué-mpanjakana sy mpitandro filaminana reo zany izy miaraka de manao kabary zany miaraka amin'ny président Bokotany aloha hoe andoavana vola 10,000 ariary ny omby anankiray tsy haiko aloha ny hoe ahoana izy zay anaovana an'izay eo am'le hoe fiba sy ny karazany
de rehefa tonga le fahatongavanareo ray alina ariary ny takiny de mbola mila vaniny be zany am'le lokon'obotsy mitovy hoe tsy atao anatin'ny boky ty de boky io koa zany ny boky mba zavatra mba hitarainana amin'ny manam-pahefana rehetrarehetra zay olona hoe tena hoe mangoraka ny vahoaka zany e le boky zany a omby le izy a tsy tokony ho efatra ny boky fa tokony hoe roa farafa tokony hoe telo zany e zany hoe manana ny tompony anankiray a de any am'fokotany anankiray a de any commune zay zany izy io zavatra io nefa hatramin'izay niasian'le boky efatra zay tena tsy misy rehefa hoe very ny omby zany a tena tsisy hevitra tsony fa tena any de tsy hita taolana sisa hitanao raha hita ary raha arakarakan'izay de le izy a halatra aterisetra de nangina kely izy teo a de lasa halatra tsokosoko ndray de reny zay teneniko hoe any amin'ny vala zay vakiny de eo akaikin'ny trano akaikin'le tanànao ihany le izy no atao nefa tsy tazana mihitsy le izy nga tsy misy mpitandro filaminana le izy zany ny tena tamin'io faritra iny tam'le mamaibe reny le dalo fialatromby a de tsisy le mpitandro filaminana atsonao izy zany a zay indrindra aloha atsika adiniko raha tsy nanontany an'izay ianao raha ohatra zany misy an'io le miakatra io le dalo de le zareo mampihevoavy sy ny karazany tomany midradradratra ohatrany zazakely rehetra satria ampitahorinareo de atsona ny gendarme raha aingana indrindra izy adiny efatra vao tonga nefa izy a rehefa anatin'le fanosana omby zareo no tonga mialohan'le ry am'le toerana de zay zany mahagaga efa inona ary no antony tratran'le trangan'le olona tsy hita izy atsona nohon'izay le izy anao fanosana omby misy vola zalany tonga voalohany eo de zay zany ny zavatra mampalahelo zany e zay zany zavatra misy ary mbola iainana hatram'izao manahoana kosa le tsy fandripahalemana ho an'ny mpamboly kosa indray eo amin'ny mpamboly io halatra tena miasa mihitsy ny mpamboly a ary tena hoe mpamboly zany tena miantoka ny ainy Madagasikara ny tatsaha kanefa tena hoe makaiza le vokatra rehefa miala any amin'ny mpamboly satria zany izy hatramina mpangalatra ary mangalatra le mpangalatra le mangalatra angorao be mihitsy zany e mialatsiny an'le fitenenana moa amina kitapo maromaro zany tsy alabory tsony zany tsy hanohanana tsony zany e fa fitadiavana ary angamba misy lehibeany de tsy fandripahalemana manarakarak'izay de mivaky fasana vaky fasana mila ho isan'alina mihitsy ny anay zao tamin'ny sabotsy alina teo a tamin'ny zoma alina vaky niaraka tamin'izay omby very zay de isan'alina zany a de mbola vao nisy ny antso akory zao vao teo akaikin'le toerana navaka isan'ny fasana ihany ko fasana anankiroa zany vaky a de tsy hita daholo le taolana ny taolana ny tsy hita daholo de zay no anaovako hoe sao de mba androny ko zao tokony mba hijanona reo mpangalatra e afatra ny anano apetrako misy mahita azo am'teny zao fa tsy misy mahita ary le mpangalatra mihitsy mahita am'zao fa tena asahako miteny an'izany de ajanony le izy e efa lera zao za tena miteny efa lera zao fa ajanony le izy resaka politika moa no nisy ataratsika ny fifampiresahana teo dada Farabera resaka politika tsika amin'ny ty taona 2024 ity a raha tsy misy ny fiovana mizotra makany amin'ny fanatanterahana ny fifidianana isika eto Madagasikara ho an'ny candidat larana fahadimy zao de ny resaka isany ao anatin'ny programme na ny MAP plus a ho an'ny candidat larana fahadimy Marc Ravalomanana ny fanohanana ny tatsaha efa nampiseho izy fa isany tena hoe mijery manokana n'izay resaka tatsaha izay a tsy ny hoe any amin'ny commune misy anareo ihany fa manerina Madagasikara mihitsy a mety manahoana ny fahitanao ny programme izay narosony candidat larana fahadimy manokana eo am'le MAP plus fitantsovana ny tatsaha efa elo nataon'ny président Ravalomanana sangizy voahongana tamin'ny toerana iny ny tatsaha de makasitraka ary io mo za zany atao hoe misolo tena azy any fa efa betsaka mifaritra analehako a faritra Ambavady anao sy iny Tsopimandidy iny zany iny anaty volo Tanety be anaty volo faritra avaratra iny de makasitraka ary tena engany e mba ho tanteraka zay zavatra zay ka mba ho lany somatsara izy aloha raha mifaniriko fa izy ny efa nahitako satria za zao fa embolo taona mahery mahafantatra tsara ny hoe zavatra ny ainan'ny filoha rehetrarehetra zay fandimby teo ka mahatoky somino za fa andeha tsara io mampilisy io ary vonona ary manatena zay tatsaha zany fa ianiko amin'ny ondro zay le izy zany a mila mihaona angamba reo candidat rehetrarehetra reo zay latsaka so sanatry ka mbola ana ohatry zao ihany zay lany eo za kory tsy hoe miahany hoe candidat larana fahadimy na fahafiry fa izy rehetrarehetra aloha tokony mihaona mba tsy hisiany zay itsony
hoe inona ary no atao a fa vahoaka zao tena mijaly mifakana tany ihany ko misy sary reo ty amiko ty sarina fakana tany tao amin'ny commune Ambatolampy Tsimbahafotsy tao fa tena herisetra mitondra gendarme ary zareo de tsy afaka miaro tena fokon'olona tsy afaka miaro tena vahoaka ao anatin'le izy fa de fandravana trano aty amiko aty zao ny sary tena mitondra ino moa zany jilamboto le jilamboto tsy mba jilamboto tsara fanahy fa jilamboto mpanimba de niravana le tranon'olona de le olona nasorona teo manana taratasy ara-dalàna le olona ary tamin'ny valo amby enimpolo sy sivinjato sy arivo izy no efa mipetraka teo vao tamin'ny roa amby roapolo sy roa arivo teo vao ravany zay olona zay aty amiko aty sary raha ohatra ka hoe misy mila an'izay za tsy hanaiky an'io mihitsiny za tsy hanaiky zany za de atsoriko za de tafara vera zao miborika zao miala tsiny an'le fiteny zao ny endrika misy ahy zao ny toerana misy ahy fa za tsy hanaiky ary za mila filoha hiendry ho ampina zay angamba noho izay andika za vonona zany amin'ny hoe resaka ravalomana za aloha mbola tsy tima fa za raha ohatra ka misy miantso hoe manaova tima tianao fa raha ohatra hoe olana de mbola miasa amin'ny mahaza ihany. Ya mahafinaritra ny fahasahina mijoro tahaka zany dada Farabera ary de tena appréciena ihany koa ianao ao anatin'izay fahasahina izay anananao zay tonga ty ampamaraparanana ny resadresaky tsika ataoko aloha nykopatanana ho an'ny mponina fokotany aiza moa no misy anareo za zany Mora Rano ny anara-tanànako fokotany Andranomasina commune rurale Ambohimanjaka districtny Ambohidratrimo fa manodidina mahitsy any zay zany no filaza azy de manao kopatanana ho an'izay ho an'ny mponina any amin'ny fokotaninareo zay inona ny teny farany hoentin'ny dada Farabera mamarana ny resadresaky tsika ny teny farany angamba avy hatrany de ampitiriky politika ihany lizy zany efa eo le fifidianana ary irariana mba hisiny ary ny azy zany irariko fa manaraka an'izay alohan'io fifidianana io mba tokony mihoana kely le candidat rehetrarehetra zao satria tsika zao tsy mamena trano milaza zany tsy mampatahotra ao anaty fikotrohan'io zao tsika am'izao fiainana zao tsy misy afaka milaza fa hoe za ny olona tena ratsy toetra angamba ny tena hoe sy mpanao afera ratsy no hoe mahazo tombony am'izao fa ny sisa de mijaly ka de ny afatra ataoko de okotsika mba tsika koa mba hanova zay ny tena marina okotsika mba vahoaka mba hanova fa tsy hijanona am'izao fahavoazana lava isanandro zao mankasitraka anao nitondra an'izay faneho-kevitra tato anatin'ny fandaharana Sailas zao zay ety ampamaranana dia miresaka ny districtna Ambohidratrimo isika dia tianao antsoavy ihany ny tenako satria tafaresaka tamina sefo fokotany iray ao anatin'ny commune Talatamaty dia mitaraina izy ireo satria hoe efa 9 volana izao no tsy nisitraka ny ilay tampikarama kely izay tokony hositrahana izy ireo kanefa ny ranam-panantenany ny filoham-pirenena teo aloha Andry Nirina Rajoelina de hoe ho ampitombona avy telo eny izany tampikarama izany ka dia manao antsoavy sy manao an'izay fitarainana izy iray izy zareo ka de ampitaiko amin'izay maheno an'izay antso izay ny amin'ny hoe mba mila jerena izay tampikarama ny sefo fokotany izay hatreto ihany koa ny fotoana niarahako taminareo tato anatin'ity fandarana ity ho an'ny androany mankasitraka atsika rehetra tony mazatra nanaraka hatramin'ny faran'ny fandaharana teto amin'ny MBS manao kompatanana ho atsika rehetra izay mifaneny eny an-dalana eny sy ho atsika izay mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana ihany koa ary dia mametraka ny mandram-piona ho amin'ny alarobia heriny an'io toy izao indray velomary tompoko